Ao anatin'ny tontolon'ny fahasalamana kosa isitaka kelin'ny renivohitra isika Ambohimpiona Navaradrano teo amin'ny resaka fahasalaman'ny nify sy ny ativava ny tao amin'ny commune Ambohimalaza Amiray omaly fotoana izay nentin'ity distrika ity nanamarika ihany koa ny herinandrom-pirenena ho an'ny fahasalaman'ny ativava sy ny nify ny andindininy izay. Olona anarivo ny avy amin'ny distrika Navaradrano no tonga ny fahasalamana mamaipoana omaly tontolo andro tao amin'ny commune Ambohimalaza Amiray. Etsika tafiditra indrindra amin'ny herinandrom-pirenena ho an'ny fahasalaman'ny ativava sy nify. Na izany aza dia tsy ny ativava sy nify ihany no nizahana sy nitsaboana mamaipoana ireo tonga teto. Toy ihany koa ny fizahana sy fitsaboana ny maso, didipoitra, fitiliana ny diabeta sy ny VIH sida ary ny trepanositoza. Nisy ihany koa ny fanaovana vaksiny. Vinahitana izao fizaham-pahasalamana amin'ny lafiny maro ny vahoaka izao ny ministeran'ny fahasalamana izay nosoloany mpanolontsaina manokana ny premier ministra tena ny faritra Analamanga ny commune Ambohimalaza Amiray ireo mpiara-miombonantoka maro raha tsy laza fa tsy ny Croix Rouge ireo depute mirahalava fito tao Avaradrano dia Andriamitatso Benjamin sy Randriambolaina Géry. Tsy eto Ambohimalaza irery ihany no anaovana izao fizaham-pahasalamana mamaipoana izao fa ireo commune rehetra ao anatin'ny distrika Navaradrano. Entiko izay tena milaza aminareo fa tena manao izay resaka arakaraka ny filana amin'ny commune rehetrarehetra izany. Izany dia mbola milaza aminareo fa efa nanao hetsika toy izao izay tany Manandrina commune iray izany ary efa nanao hetsika toy izao ihany koa tany Anosy Avaratra ao anatin'ny commune Sambotsinamena ihany koa izany. Ary dia izy ity moa izao miaraka amin'ny mpanatanteraka ka ny mpanatanteraka ne no tena tompona andraikitra amin'izany ary izay moa manosika foana satria rehefa ao anatin'ilay hoe programma izay ny fanarahana izay zavatra dia manosika amin'ny fanatanterahana izay ka izy io dia isorana izay ben'ny tanàna ary indrindraindrindra ny faripiadidrina ao amin'ny fahasalamana dia Avaradrano fitarihan'ny médecin inspecteur fa anisan'ny manatanteraka an'izany zavatra izany izy. Olona teo amin'ny 5 teo ny fitafizahana ara-pahasalamana nyrity fanamarina ny herinandrom-pirenena ho an'ny fahasalaman'ny ativava sy nify ity raha ity natao teto Ambohimalaza Amiray omaly tontolo andro ity no resahana.